Ny fikambanam-behivavy farm na ny Femme Action Rurale de Madagascar dia nanatateraka fizarana zanakazo kafe antsoina hoe Arabica miisa 2 fototra ho amin'ny mpikambana ao amin'ny faritra Vakinankaratra ny farany herinandro lasa teo. Ny ekipa nasionaly farm no tarehindra Vouniarson Antanirina Lilia no tonga nanolotra ireo zanakazo ireo ho fanohanana vehivavy tatsa sy ho fampiroboroboana ny famokarana kafe. Araka ny fanazavany mpitarika amin'ny farm eto Vakinankaratra Ramatoseno Anitra Andrianony dia distrika 3 no misitraka ireo zanaka kafe ireo dia ny distrika Mandoto, distrika Antsirabe faharoa ary ny distrika Betafo. Ny fikambanana farm eto Vakinankaratra dia mikarakara amin'ireto zanaka kafe hozarana ho an'ireo mpikambana entina amezana toana ireo mpikambana any amin'ny commune sy fotony misy azy tsirairay avy. Azo fantarina ve firy eo ny mpikambana farma eto anivon'ny farma Vakinankaratra? Ny fikambanana farma eto Vakinankaratra zao dia efa misy 300 mahery eo izy tamin'ny 2025 fa amin'ity 2026 ezahana ho ampiakarina ho maromaro kokoa. Mbola mampiditra fikambanana izahay eto Vakinankaratra raha ohatra misy liana amin'ny fikambanana valonjato-sy 2 arivo ireto zanaka kafe karakaraina eto farma Vakinankaratra reto hoentina hozarana ozy teo hoe ho an'ny mpikambana entina hanatsarana farim-piainany eto Vakinankaratra. Mivarotra izahay ny zanaka kafe iray 3,000 ariary. Izy ireo zanaka kafe ireo dia kafe Arabica izy ireo, izany hoe mora vilena, mora karakaraina nefa tsara vidiny anivon'ny tsena sady takatry ny be sy ny maro. Naneho fahavonona mpikambana amin'ny fikajiana sy fikolokoloana ireo zanakazo ireo ary antenaina fa afaka 2 taona any dia efa ahotry ny vokatra.